Roplanina teo ny fiaramanidina dia hitako fa mafana aty ary tena mafana. Fa na izany ara faly aho e. Faly aho mahita an'izao aty Mahajanga ary faly aho tafaona amin'ireto ekipa solide eto ireto. Nanantena izy ireo tamin'ny heriny hoe tokony tamin'ny heriny nefa nisy fanapahan-kevitra tampoka. Raisintsika mba hanatsarana ny zavatra. Dia ho hitantsika eo ny amin'ny hariva, hitantsika eo fa tena vory lanina daholo ny vahoaka. Ary isika eo fa miandry ahy. Fantany ny zavatra andrasany amiko ary fantany koa ny zavatra holazaina aminy. Ka dia samia tonga fa misy zavatra tiako horesahana, zavatra lehibe mihitsy momba ny raharaham-pirenena. Iarahantsika mahita tsara ny zavatra niseho tamin'ity herinandro ity. Dia rarivo izany tsika mifankahita e. Zay! Tsisy faly aho tena faly. Ianareo ireo ilay tena mpitolona ato anatin'ny teto Madagasikara. Ianareo ireo ilay tena tsy nahafoy mihitsy na fotoan-tsarotra aza. Miaraka foana tsika. Dia amena tombony manokana mihitsy za vao tonga hoe ahoana re nahatongavako ny anona vola hoe kanjo aho tonga soamantsara eto. Voalohany indrindra, nisy taminareo tena nalahelo mihitsy ary kivy mihitsy hoe nahemotra indray dia rahoviana indray io. Dia tonga hoe alarobia zany nanapa-kevitra hoe atao magro sy rehetra tsy vita io fefy io hoe mila asiana fefy vao zay vao mety hoe vitantsika izy ity. Ka dia arahabaina daholo ireo, ankasitrahana daholo ireo izay nanao. Ho anareo ilay tanora kely mbola tsy Mamafa teo fa hoe tena mafana be président le ty tratra ty fa fa tsika no voalohany atao madio be. Aleo ihany. Zay. Atao tsara be atao tsika tena gaga. Tsy ianareo, tsy isika koa no atao tsika gaga fa ny olona gaga. Ahoana na. Ary ny hiaraka hitafatafa amin'izay filoha Marc Ravalomanana izay. Hitantsika amin'izao fa miara manao dia be amintsika ny dada, faly tokoa izy ary tena faly hitantsika io izy manao kofakofa-tanana ho antsika jiaby, faly fa tonga soa eto Madagà dada. Hitantsika fa vory marobe ny mpikatroka eto Madagasikara raha ny eto Mahajanga. Isaorana ihany koa ny député maro izay tonga eto ihany koa. Ya, moramora kely no mampily a. Za. Ok. Za. Aiza izy e? Aiza izy e? Za. Ho antsika vahoakan'i Mazava. Hitantsika izao fa tonga nitsidika eto Mazava ny Andriamatoa Filoha Hajaina Marc Ravalomanana. Izay hiaraka hitafa antsika eny amin'ny kianja Magro rehefa avy eo. Koa manasa antsika vahoakambazaga jiaby mba ho tonga eny amin'ny kianja Magro rehefa avy eo hiaraka hihaino lahateny miaraka amin'ny filohantsika. Eo hafa teny anie zaho fa izy mandeha e. Tomabily. Ewa. Tomabily tsy mandeha mafy hono e. Ewa. Ao, andao mizaha. Any miteny andao, ato miteny ye. Andao hono e. Alefaso tomabily hono e. Alefaso foana. Iza moa arahina ty? Ao. Lohanao e. Ao. Za. Ao, somary mafimafy kely hono tomabily. Dia amin'izay mba mandeha malakilaky ihany koa filoha. Filohantsika anie mbola tanora e, mbola mahavita manao sport. Za. Za. Hitantsika amin'izao. Za hitantsika ny dada na ny filoha Jaina Marc Ravalomanana tonga eto Mahajanga. Ho antsika rehetra kopakopa-tàna ho antsika vaovao Mahajanga. Faty faly! Faty faly! Za. Izy io, hitantsika io, zay, zay, voilà, zay. Amin'izay hita ny filohantsika. Aza asiana olona eo aloha, dia amin'izay mahita anazy. Io ny dada na ny filoha Marc Ravalomanana izay tonga eto Mahajanga amin'izao fotoana izao manao famantarana ho antsika eto Mahajanga. Midika izany fa mbola velona sy matanjaka izany antoko Tiako Madagasikara izany. Za faly sa tsy faly e? Tena faly miaraka amin'ny filoha Marc Ravalomanana ho izay raha ny tonga eto Mahajanga. Zay, tsy asiana olona eo aloha. Betsaka ny vahoaka Mahajanga mila mahita izany filoha Marc Ravalomanana izany. Misy olona vao teraka tsy nahita an'izany filoha Marc Ravalomanana izany androany izy vao nanararaotra mba mahita an'izany. Hitafany izany filoha Marc Ravalomanana. Koa fantatro anareo, mon frère, io filohantsika Marc Ravalomanana tonga soa eto Majanga, dada. Za tonga soa eto Majanga, dada. Izay mbola miery tanteraka, tompolahy, tompokovavy. Hitantsika zao fa vody carnaval atsika mbola any afovoany, tompolahy, tompokovavy. Jusqu'à any afovoany ny carnaval atsika. Io ny dada izay tonga eto Majanga, renivohitra faritry Boeny, izay tonga hiaraka hitamatamatsika rehefa avy eo ny fotoana eny amin'ny kianjany Magro. Rehefa avy eo ny fotoana eny amin'ny kianja Magro, koa asaina avokoa rehetra any ny fotoana ho azay tsy afaka manao be miaraka aminay fa ho tonga eto Majanga ny filoha Marc Ravalomanana. Za isolana ny komity karakara eto Majanga izany hiaraka amin'ny bureau district sy ireo bureau ny raika tim eto Majanga sy ireo fikambanana maro samihafa. Tsy adino ireo mpikatroka tim eto Majanga ho izay aby e akomoy tsara salovana azy io atasy tomobile. Ema président be, atao tsara ny salovana. Ah, lasa tsika, losa tsika. Merci. Azy lasa tsika, lasa tsika tomobily. Aiza aomeo atao falaladalaka izy, tompokolahy, tompokovavy. Azy izy io, azy izy, azy izy, azy izy, azy izy. Fa tonga eto Majanga nefa filoha Marc Ravalomanana izay hitantsika vola anatiny endriny tanteraka, anatiny endriny tanteraka, afaka manao dia be mampiseho ny vahoakany Majanga izany. Fa ny filoha Marc Ravalomanana zany izay filoha mbola amin'ny hery tanteraka, mbola matanjaka ihany koa, tompokolahy, tompokovavy. Malakilaky kely tomobily, mafimafy kely tomobily azafady, mafimafy kely sofera, mafimafy kely sofera, fa lasa tsy hitan'olo filoha, lasa tsy hitan'olo filohantsika za. Za hitantsika amizao fa io ny filoha Marc Ravalomanana tonga soa eto Majanga. Merci Solo, tonga sena Solo ato. Ok, io ny filoha hazanay petit, io filoha Marc Ravalomanana tonga soa eto Majanga, dada, tonga soa eto Majanga. Ela nandrasana fa tonga ihany dada, tompolahy, tompovavy, hiaraka amintsika rehefa avy eo hiaraka lalateny eny amin'ny kianja Magro, tompolahy, tompovavy. Koa entanina ianareo mba hamonjy eny amin'ny kianja ny Magro miaraka amin'izany filoha Marc Ravalomanana izany, izay mbola amin'ny endriny hery tanteraka izany filoha Marc Ravalomanana zany. Kopakopatanina ho antsika amin'ny sisiny ya vahoakany Lavatoara sy Amofanana za anisan'ny vahoaka mitia zany filoha Marc Ravalomanana izany ihany koa. Za io ny dada, azy izy, azy izy.